Salama daholo e! Androany aho zany an hanome torohevitra ny tanora amin'ny olona tokony atao modely ny fiainana, ny olona tokony tsiritina ny fiainana satria raha ohatra ka olona tsy de manahoana no ataonao modely, ho resahako eo rehefa avy eo an, misy an'ity efa fantatsika dia tsy lasa tsy mankaiza anao satria eritreretinao fa hoe tafa be le olona, tafa be le olona nefany an le olona aty amin'ny besoin physiologique aty mino mihinana de de mangery an, le olona ataonao modèle ataonao idole, de ohatr'izany koa ny tanora sasany an lasa manaonao foana ny fiainana satria mieritreritra mahita ny ohatrany hoe misy sipa manambady vazaha. Manambady vazaha izy a, de manana fiara raitra be izy a, de manao vacance izy a, de manao fihetsiketsehana be dia be, lamaody, mividy inona moa zany Gucci izy, Hermes, mividy Dolce Gabbana izy a, de mahita an'iny koa le sipa sasany a, De maka tahaka de manaonao tsy ho fanao, voatery miaraka am papa saosy, voatery mi-kill, voatery tsy zatra atao a, satria eritreretiny hoe sambatra be ny olona iny, tafita be iny le le olona iny, nefa tsy fantany fa le olona iny eto aty aty ambany aty le niveau an'le olona, fa saingy tsy intelligent le olona de afa-po izy a amin'ny zavatra misy anazy, amin'ny besion besoin physiologique izy a de afa-po, ein, nefa ianao a raha anao a manana fanahy Raha anao intelligent kokoa, na anao olona nianatra, tsy afa-po amin'ny besoin physiologique ianao fa tsy maintsy miakatra any ambonimbony any. Dia izay no tokony tsy tsy hakana modèle fa maka modèle dia mba olona tena mba lasa ambony lasa lavitra fa tsy olona manam-bola fotsiny ein, na ny olona lazaina fa tafita amin'ny fiainana. Ka izay no hazavaiko amin'ity pyramide de Maslow ein. Abraham Maslow moa zany dia anisan'ny nametraka ny inona moa zany besoin ny olombelona hoe inona daholo a ny ny besoin ny olombelona ah, satria choqué be mantsy aho nahita ny interview an'ny Ingahy Big MJ tao amin'ny inona moa tany tao Point Carré. Izy zany a dia tena afa-po tanteraka izy amin'ny fiainana. Tratrany daholo ny tanjona rehetrarehetra. Andraso ianao tsy kely vetivety e, satria mahazo j'aime be any amin'ny firy? 30 mille, 30 mille j'aime ny zavatra lazainy. Ny point fananam-bola zany, ya, zany misy, azonao, ary raha zay tsy saozoko, izy koa samby artiste fo fananam-bola, azonao, za mahay fidiram-bola io, fa asanakahy haiko, haiko na ny fidiram-bolanakahy, ary rô vao tsisy trano drama any Amerika, Ho aza miditra azonao, werawera ya, werawera mandeha any baka anao koa ndeha za izy, frais mandeha any tsy raha lafo, dix millions d'ariary andehanana any, raha mandeha any Amerika io trano big zay, na avy any anao, raisiko an-tanam-bola mavia, azonao. Raha karaha zay fiainanakahy fa hafa mihitsy le rêve-nakahy fa le vazaha. Fiainana fiainana zany tena efa hafa mihitsy fa tena tena inona moa zany tonga amin'ny tanjona faratampony zany izy amin'ny fiainana io de tohizo. Azo fa karaha misy ino mba raha misy iny efa tsisy raha hiasan'ny loha efa fiainana azy fa raha jiaby efa nazy azonao karaha zay za efa mahazo raha tiako fo fiainana ka. Zay. Ohatran'ny Messi hono. Nefa zany Messi zany a, efa afaka mi-prouver a amin'ny monde entier ny inona moa zany a ny niveau-ny amin'ny football a, efa aty amin'ny accomplissement zany Messi zany. Na ho azavaiko tsotsotra le inona moa zany le pyramide de Maslow. De tiako tenenina hoe tsy olona ohatran'ireny. Ohatran'ny Big MJ ireny no atao modèle, ireny dafla de manaonao foana anao a, tokony hianatra anao de manao fatifatina artiste anao satria te ho be Big MJ a, na hanambady sipa avy any andafy anao mba ohatran'ny Big MJ mba lasa any an'Amerika, ambany be zany fa enao a tsy ho sambatra mihitsy enao a amin'ny fiainanao raha ohatra ka ny inona moa zany ny tanjonao amin'ny fiainana mbola lavitra be a. Nefa olona tanjona aty ambany aty no no alainao tahaka de tsy ho sambatra mihitsy ianao. Na hanao makorel ianao mba azahoana vola am papa sauce rehetra rehetra, azahoana dolce gabbana sy fiara ohatran'ny le olona irinao a, nefa le olona irinao a besoin de base ny azy, zay de mahafapo anazy. Be dia be nge ny ny sipa hitako manambady vazaha a. De tena sambatra be izy manambady vazaha satria amin'ny vazaha izy zany ah za ato koa tsy magno tsy magno magno mamondro tragno za tsy magnefa hofan-tragno za ato fiainana voa misy aminakahy za mandeha magnano vakansy à Madagascar misy jombilinakahy zay de mahafapo anazy satria zay le niveau-ny ohatran'le le zalahy io de azavaiko aminareo a le pyramide de Maslow. Le pyramide de Maslow de zarain'i Abraham Maslow isan-tsokajiny ny besoin ny olombelona. De ny besoin voalohany de physiologique. Amin'izany besoin physiologique zany de mila misakafo, misakafo, matory, misy toerana atoriana, de voky, de matory de mangery. Ah, physiologique. Rehefa misy vola fotsiny manam-bola zany anao de vidianao inona moa zany hihinana lasopy ery amin'ny longo ery anao mandray vola anao androany de amin'ny lasopy hanina eh hividy laoka be anao an euh, entrecôte anao de mihinana anao de afapo tanteraka anao zay ny besoin nao an raha fa afaka mihinana fotsiny mivoky fotsiny anao an de zay de zay an neny le bandy atsy satria raha miakatra amin'ny niveau Besoin de sécurité a, raha miakatra amin'ny besoin de sécurité fotsiny dia efa tsy ananany io satria io vola lazainy fa ananany a, tsy ananany izany vola izany. Nareo mieritreritra hoe manipy vola amin'ny gony izy to et to a, fa tsy fantatrareo ahoana izany hoe manam-bola izany. Dia ny olona izany efa tonga amin'ity besoin de sécurité ity, inona ny besoin de sécurité? Besoin de sécurité dia manana emploi stable, manana asa, inona moa izany? Milamina ny sainao satria misy asa stable. Manana trano ianao na toit hipetrahana ein, fa tsy inona moa zany à Madagascar anao tsy hitanao ny fandehany, tonga any Etats Unis ianao mety roahan'le ramatoa iny, raha roahany iny vadiny iny nge raha big amji de quatre mille. Tsy takany sainy zany satria izy ato, tsy takany hoe oh raha roahan'iny sipa amerikana iny ohatran'ny hoe ni-tromper anazy de dakan'le sipa iny izy de dans la rue izy. Ein! Satria tsy manana emploi stable, tsy manana trano, inona moa zany, trano hofahana na ohatr'izany an, de na ny asany, na ny asany big big amindry an, tsy malaza izy rahampitso de tsisy ho raisina. Ein! De io zany an, ny olona Misy atidoha ny olona inona zany misaina, misy misy saina de mieritreritra aorianan'ity de mieritreritra ny besoin de sécurité, manam-bola. Zany manam-bola zany an, zavatra assuré fa tsy hoe androany mahazo vola be ohatr'izany de rahampitso tsy hainy ze fandehany. Fa ohatranay itony manana sécurité sociale zay, na marary zay an de sûr à 100% fa inona moa zany na miditra hôpital na latsaka avy hélicoptère zay zao de assuré zao. An! Raha very asa zay zao an, misy chômage, mandray vola foana. Raha inona moa zany, retraite zay zao an de efa assuré ny retraite fa misy vola foana azo hanina, zay le sécurité. Zay tsy ananan'le zalahy ty kory zany an, tsy ananan'le zalahy ty kory zany an, Fa de nareo an maka anazy modely, maka anazy idole satria nareo koa mety mitovy besoin aminazy, hoe mitovy amin'ny niveau-ny nareo de zay, fa tsy tokony hitovy amin'ny niveau-ny nareo an, indrindra nareo tanora ny anariko androany an, mba rehefa mba maka idole mba zavatra ambonimbony lasa lavitra fa tsy olo ohatr'itony no atao modely an, de tohizako, de avy eo an rehefa aorianan'ity besoin de sécurité de besoin d'appartenance. Besoin d'amour. Besoin d'amour zany a, de mahatsiaro tena anao anaty miaina anatin'ny fitiavana. Lery ve miaina anatin'ny fitiavana? Sa le sipa ny fola folle amoureuse am lery de manary lamba any any Amerika any de any? Fa lery resaka fitiavana zany hitanareo ny fiainana iny e. Ein, ny tsisy tsipatsipehana eran'ny tanàna iny a, tsy en harmonie amoureuse zany iny fa te hampiseho aminareo aty ivelany fotsiny. De ohatr'izay le ohatran'izay le le manambady vazaha le teneniko ireny na miaraka am papa saosy a! De mampiseho aty aminareo teo tena ah ty ny vadiko be ah, vidianako ny vadiko cadeau ah jereo ty cette semaine ah nahazo cadeau so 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 so, tsy fitiavana zany, tsy voatery fitiavana zany, de ty ny vadiko be ah, nefa izy io matoa izy mampiseho an'izany amin'ny réseaux sociaux ah, tsy ananany le zavatra. Tsy ananany zay fitiavana zay le le inona moa zany le harmonie zay. Be dia be nge ny ny re le sipa manambady sipa gasy manambady vazaha reny mampiseho any amin'ny tanàna fa mifankatia be amle vazaha iarahana e. Haiko haiko ny tena fiainana satria za niaina aty a ary za inona zany mpandehandeha sady mpitsofoka tranon'olona sy mpanao analyse mpandinika fantatro ny tena fiainan'ireny a fa sao de. Ry sipa kely a, matimaty foana amin'izany. Tena misy tena miroborobo be mihitsy, tena mifankatia, noentin'ny va- le vazaha any Venise, noentin'le vazaha ary de de tsy zaka tsy atao, manao quoi, de i ma- mandeha bateau sy tout et tout an. Fa raha ohatra ka le olona mijanona eto ny besoin-ny de sambatra izy, afa-po izy, fa ianao Tsy ho afa-po amin'izany eh, de besoin d'amour ah, de besoin d'appartenance, appartenance ah, inona moa zany eh, mba misy miaraka amin'ny club, ohatra za zao miaraka manana club volley-ball, ah, appartenance à un groupe, parti politique, appartenance amina chorale, appartenance amina groupe isan-karazany. Misy besoin an'izany satria na manam-bola be ohatran'inona ary ianao, An! Tsy ampy zany, mahatsiaro tena irery ianao amin'ny fiainana de mila mila fitiavana ianao de mila koa fiarahamonina, mila fiarahamonina, be dia be ny ny aty andafy aty no no inona moa zany mahatsiaro tena seul, ny sasany mamono tena, sasany dépressif satria tsy ananany ity, misy tena manankarena manam-bola fa tsy manana an'ity izy. De de il a ils ont besoin de ça fa ny olona amin'ity besoin ity a rehefa rehefa misy vola fotsiny de efa ampy anazy zay tsy tsy miakatra aty ambony aty izy de miditra ataon'ny besoin d'estime estime de soi d'être reconnu io zany amin'ny resaka estime de soi io a au moins ianao zany mba mi-se sentir hoe utile anao tamin'ny fiainana se sentir anao hoe za zany inona moa zany nahavita zavatra za zany Ohatranà zao ohatran'ny hoe inona moa zany mpiandry omby inona moa zany nosy penala re ana jungle ary no inona moa zany tonga amin'ny toerana misy anà miaraka amin'ny olona avo aty andafy sy rehetra rehetra zany a de tena mahatsiaro inona moa zany estime de soi aleo tsy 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 baseko loatra iny satria manjary lasa lasa inona moa zany miresaka Ohatran'ny hoe arrogance na miresaka inona moa zany, aleo tsy resahako loatra iny fa estime de soi, zay angamba ny azonareo angamba ny dikan'izay. De ny farany, farany ambony zany ity besoin d'accomplissement ity. Io angambany an, accomplissement zany hoe tena hoe hoe nahavita zavatra anao tamin'ny fiainana, nahavita zavatra tamin'ny fiainana, tonga amina tanjona nirina sy ny retraretra. Ny tanjon'ny sasany an, manam-bola be. Tanjony a, afa-po izy eo, manam-bola be, manambady amerikana izy a, de tsy fantany akory ny zavatra ahazo anazy retraretra, eritreretiny fa artiste izy a, fa tsisy tsy tsisy zavatra hainy amin'ny artiste lazainy fa inona moa zany mahay mozika zao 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 zao, tsisy zavatra fantany zany, tsisy zavatra hainy zany, de besoin d'accomplissement, ny ahy zao ny accomplissement zao de inona moa zany mijery ny zanako a. Mivoaka ingénieur amin'ny centrale Supélec Hugo a, Pablo a zao manao master deux a, avy tany Los Angeles izy a, de zao izy aty Dijon aty, de amiko zany a efa accomplissement zay, fa itsika tompoko a tsy mety afa-po amin'ny fiainana eh, fa farafaharatsiny mba nandeha am'zao étape zao anao a, de tonga am'ty accomplissement ty a, iny tsy midika tsy midika hoe hoe zay ny farany. de tena afa-po tanteraka fa raha olona ohatran'i i Ronaldinho Ronaldinho nijery ho an'izay te hijery raha manana Netflix mba jereo ange ny film ny Ronaldinho le footballeur fa de tena tiany an'i lery satria izy je n'ai pas besoin de prouver quoi que ce soit ozy izy lery hein j'ai tout prouvé j'ai gagné tous les titres amin'ny amin'ny football zany a ballon d'or tsy zavatra tsy azony De zao izy an, mipetraka fotsiny izy zao any amin'ny inona moa zany hacienda any Brésil any izy an, de sambatra eto izy lery, tranquille. Ary marina zany, il a montré, il a il a accompli quelque chose dans sa vie i Ronaldinho fa tsy le zalahy le artiste atsy. De reo raha jerentsika le le accomplissement an, de Développer ses talents et son potentiel, le zalahy iny an tsisy talent tsisy ninoninona tsy tsy takany zany hoe hi-developper ny talent zany an, poursuivre des objectifs qui sont sens pour toi, misy objectif ohatran'ny niteneniko zany hoe za manana ny objectif-ko hoe zao ny tanjoko an, créativité, chercher d'apprendre, comprendre, progresser, vivre en accord avec ses valeurs profondes, avoir le sentiment de réaliser sa vocation, Son personnel. De nanome ohatra ny intelligence artificielle raha ohatra hoe artiste ozy izy an, de afaka mi-créer oeuvre. Misy anao oeuvre zao ohatra ny Jean-Jacques Goldman zao an, nahavita oeuvre izy an, de nijanona izy tsy hanao artiste intsony. Reny ny vrai. Olombelona, reny tena olombelona ohatran'i Zaza Goldman, za zao a, raha ny modeliko zao, raha ny idole-ko zao de Zaza Goldman. Tena hoe zany olo zany a, tsy mila laza, tsy mila vola, tsy mila n'inon'inona fa ny accomplir izy hoe vita ny tanjony ohatrany hoe mamoaka oeuvre de zao izy a miverina olon-tsotra lery. Tsy mila laza izy, tsy mila ny wawa zany izy, tsy mila vola be ohatra zany izy a, fa ohatrany hoe tamin'ireny fotoana nampalaza an'i Rakotoman ireny ary teren'ny olona izy, teren'ny olona izy satria misy misy vola azo raisina any a, de nanao izy, de à certain moment de niteny hoe stop. Ampy zay. Ampy zay de averina olon-tsotra. Ny important am Zaza Goldman de reo zanany reo. Zanany reo manatitra andreo any ampianarana izy mandeha vélo izy amzao fotoana zao a. De le vie de famille, manambady izy de vie de famille any Angleterre lery amzao a, amina appartement cinq pièces. Nefa izy olona amina millionnaire lery. Ein, raha amiko de Zaza Goldman reny no modely fa tsy olona manenganina otran'le zalahy io. De ohatran'ny chercheur zao ohatra hoe nahita decouverte izy na connaissance, ny enseignant zao profond zany afaka namita ny nampita ny fahaizany izy an, de ny olona changer de carrière de en conviction an, zay an ny accomplissement fa tsy hoe être riche. Misy sasany manambola be, manankarena be, misy an'ilay sinoa sy karana any ambanivohitra ireny an, manambola be izy nefa dia sept jours sur sept izy an eo amin'ny farotany ao izy, vola be tsisy ohatr'izany, tsisy distraction izy an, tsisy vie associative izy an, tsy mandeha vacances izy an, tsy zatra ataony mihitsy fa être riche dia afa-po izy satria besoin de base ny azy, dia être célèbre, ohatran'ilay zalahy zao malaza malaza hono izy dia dia izay no ampy anazy an, avoir beaucoup de pouvoir. Ohatran'ny zalahy le au pouvoir ao reo. Misy anakiray zay ao. De zay le fandehany. Ka inona moa zany? Ny zavatra tiako ampitaina androany amin'ny tanora zany an, de aza maka modely olona ambany niveau be, ambany niveau. Very ianao satria ianao tsy amin'izany ianao. Fa ianao an, rehefa maka modely dia olona mba tena mba lasa lavitra tonga aty fa tsy ny olona aty inona moa zany mihandeha resto izy mizesizesta amin'ny instagram izy mihina pizza izy satria ny manana papa sauce izy de reo manao entiny papa sauce mandeha vakansy izy de avy eo izy mangery matory izy de mangery tsy modèle mihitsy reny ah fa rehefa maka modèle de mba olona mba lasa lavitra sy ambony lavitra noho ianao fa raha olona satisfait ohatran'ny abidy amintsy ireny ah non.